Aleloia, miarahaba antsika rehetra maneran-tany an. Tratran'ny mpiandry ity indray an. Amen. Ho voninahitra an'i Jesosy irery ihany maraina vaovao omen'ny Tompo antsika. Aleloia. Draw me close to you. Never let me go. Voalohany indrindra antsika, andeha antsika hanatona ny Tompo an. Hangataka ny heriny an. Hangataka ny Fanahy Masina. Aleloia. Nomena antsika eto ny Fanahy Masina. Hiaraka amintsika eto ny Fanahy Masina. Aleloia. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Fanahy Masina ô mangetaheta Anao izay. Fanahy Masina ô midina eto Ianao. Fanahy Masina ô manatreha anay Ianao. Fanahy Masina ô fenoy Ianao izay. Fanahy Masina ô midina mino anay. Fanahy Masina ô fenoy. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina mino anay. Midina mino anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay. Fenoy ny fanatrehanao Fanahy Masina. Aoka Ianao melombelona anay. Aoka Ianao melombelona anay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izao fotoana izao Fanahy Masina. Aoka Ianao hanatrika an'izao fotoana izao Fanahy Masina. Midina melombelona anay Fanahy Masina. Midina melombelona anay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila ny fahafenoana. Mila ny fahafenoanao. Midina mino anay. Midina mino anay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Aoka Ianao mino anay. Aoka Ianao mino anay. Aoka Ianao hiaraka aminay Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia hamelona anay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Aoka ny herinao hanatrika anay Fanahy Masina. Aoka Ianao mino anay Fanahy Masina. Foano ny tsy avy aminao rehetra. Foano ny tsy avy aminao rehetra Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina hitarika anay. Midina hitarika anay. Midina hitarika anay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehana. Fenoy ny fanatrehana. Fenoy ny fanatrehana. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Aoka Ianao meno anay. Aoka Ianao meno anay. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fitarihanao. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia hameno anay, avia hameno anay, avia Fanahy Masina. Velomy ny fanahinay, velomy ny fisainanay, Midina hanatrika anay eto Fanahy Masina. Midina hanatrika anay eto Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Avia hameno anay Fanahy Masina. Avia hameno anay Fanahy Masina. Foano ny tsy avy aminao rehetra. Foano ny tsy avy aminao rehetra Fanahy Masina. Foano ny tsy avy aminao rehetra Fanahy Masina. Midina mino anay. Midina mino anay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Aoka ny fanatrehanao hanatrika eto. Aoka ny herinao hanatrika eto. Aoka ianao hiteny aminay eto. Midina mino anay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Mila anao izay. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Aoka ianao hameno anay eto. Aoka ianao hameno anay eto Fanahy Masina. Aoka ianao hiteny aminay eto Fanahy Masina. Mitenena araka izay sitraponao. Mitenena araka izay sitraponao Fanahy Masina. Ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fitarihanao. Fenoy ny fitarihanao Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fahafenoana. Mila ny fanatrehanao. Midina Fanahy Masina. Midina anatrika anay. Midina anatrika anay. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao izay. Mila ny fanatrehanao izay Fanahy Masina. Hamelombelona anay ianao. Hamelombelona anay ianao Fanahy Masina. Mila anao izay Tata. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Aoka ianao mino anay. Aoka ianao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Aoka ianao hameno anay. Aoka ianao hameno anay Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hifona, hibebaka amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Na amin'ny fitenintsika, ny fieritreretantsika, ny fontsika. Ny Tompo no mahita sy mahalala izany. Ka andeha tsika hifona, hibebaka amin'izao ora sy fotoana izao. Jesosy malala ô, mifona eto anatrehanao izay. Mifona Jesosy ô fa tsy tanteraka. Mifona Jesosy ô fa tsy mendrika. Tsy mendrika hiantso ny anaranao. Tsy mendrika hanonona ny anaranao. Mifona eto anatrehanao Jesosy. Mifona Jesosy amin'ny fieritreretako, ny amin'ny fiteniko, ny amin'ny foko. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mibebaka mifona eto anatrehanao. Diovy ny foko Jesosy. Diovy ny fisainako. Diovy ny fieritreretako Jesosy. Omeo fo madio mandrakariva Dada ô. Omeo fo madio aho Jesosy ô. Diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra aho Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mamindrà fo amiko. Mamelà ny heloko Jesosy. Diova afa-keloka afa-pahotana. Diova afa-keloka afa-pahotana. Mamindrà fo amiko Jesosy. Mamindrà fo amiko Jesosy. Satria mpanota Jesosy. Tsy mendrika Jesosy. Miovaova Jesosy. Mamindrà fo amiko. Diovy aho Jesosy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Diovy afaka amin'ny lotoko rehetra aho Jesosy. Mpamindra fo mpamela heloka Ianao. Mamelà ny heriko Jesosy. Mamindrafo fo amiko Jesosy. Diovy Jesosy ny foko. Diovy Jesosy ny fisainako. Diovy Jesosy ny fieritreretako. Mamelà ahy Jesosy. Mamindrafo fo amiko amin'ny fahotako. Mamindrafo fo amiko amin'ny fahotako. Mamelà ny heriko Jesosy. Ianao ilay mpamindra fo mpamela heloka. Ianao ilay mpamindra fo mpamela heloka. Jesosy ô, dioviko amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Dioviko amin'ny tsy fahamarinako rehetra Dada malala. Haleloia. Ianao no manadio ny foko. Ianao no manasa ny fisainako. Ianao no manadio ny lelako, ny masoko, ny tanako, ny tongotro. Fony eto anatrehanao Jesosy. Ny amin'izay rehetra nijeren'ny masoko, ny amin'izay rehetra nisaintsainiko, ny amin'izay rehetra nataon'ny tanako, nalehan'ny tongotro, tsy araka ny sitraponao Jesosy. Mamindrà fo amiko Jesosy. Mamindrà fo amiko Dada malala. Diovy amin'ny fieritreretako, diovy amin'ny fisainako aho Jesosy. Amboaro aho Jesosy. Tefeo aho Jesosy. Ianao ilay mpanamboatra, Ianao ilay mpanamboatra. Mifona Jesosy, mifona Jesosy. Mpanota tsy mendrika, mpanota tsy mendrika Jesosy. Avaozy ny fisainako, avaozy ny fieritreretako. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Aleloia. Hifona antsika amin'izao fotoana izao ny ankohonantsika, ny zanatsika. Aleloia. Hifona ihany koa antsika ho an'ny firenentsika. Amen. Jesosy malala andriatsay mbola manantona anao. Mifona Jesosy ho an'ny ankohonako, ny zanako, iray tampo amiko, ray aman-dreniko. Jesosy hifonako eto anatrehanao. Izay rehetra tsy araka ny sitraponao Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao ny ankohonako. Mibebaka eto anatrehanao ho an'ny zanako. Mibebaka eto anatrehanao ny ray tampo amiko. Diovy araka tsy araka ny araka ny sitraponao Jesosy. Diovy amin'izay rehetra tsy nambolenao amin'ireo ankohonako ireo esory ngo Jesosy. Tompo ô, izay rehetra tsy avy aminao esory. Izay rehetra tsy avy aminao amin'ny ankohonako Jesosy ô. Jesosy ô, ho kasihinao ireo izay mbola lavitra anao, ireo izay mbola valiana amin'ny filibana, fisotroana toaka, fijangajangana. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, satria mpanafaka ianao, mpamonjy ianao Jesosy ô. Koa afaho Jesosy ô, afaho ireo zanako Jesosy ô, afaho ireo zanako Jesosy ô. Diovy afaka amin'ny tsy fahamarinana, diovy afaka amin'ny loton'i Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy. Mpamindra fo, mpamela heloka Ianao. Mpamindra fo, mpamela heloka Ianao Jesosy. Diovy afaka amin'ny tsy fahamarinana ny zanako, ny ray tam-po amiko, ray aman-dreniko Jesosy. Mamindrà fo, mamindrà fo Jesosy. Aleloia. Fona ihany koa Jesosy ho an'ny fireneko izay mbola lavitra Anao, ao anatin'ny fanompoan-tsampy, ao anatin'ny fanompoan-tsampy, ao anatin'ny fanalavirana Anao. Jesosy ô, vonjeo ny fireneko, vonjeo ny fireneko Jesosy ô, satria tsy mendrika Jesosy ô, tsy mendrika Jesosy na hiantso ny anaranao. Maro ny Malagasy mbola ivelan'ny vala, maro ny Malagasy mbola manompo sampy, ka hibebahako eto anatrehanao, hifonako eto anatrehanao Jesosy ô, mpamindra fo mpamela heloka Ianao, mpamindra fo mpamela heloka Ianao Jesosy ô, vonjeo ny firenenay Jesosy ô. Ny mpitondra, ny mpitarika ao amin'ny firenenay Jesosy ô, hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Ny mpiasam-panjakana rehetra hifonako eto anatrehanao Jesosy. Hifonanay eto anatrehanao Jesosy malala. Hifonanay eto anatrehanao Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Dada. Alléluia. Eto koa izay Jesosy dia hifona ho an'ny firenena rehetra maneran-tany. Ny firenena izay lavitra anao Jesosy. Maro ny firenena mbola ao anatin'ny fanompoan-tsampy. Maro ny firenena mbola ao anatin'ny fanompoan-tsampy. Maro ny firenena Jesosy mbola lavitra Anao, tsy mahalala Anao. Ireo mpitondra, vonany eto anatrehanao Jesosy. Vonany eto anatrehanao Jesosy malala. Ao ny mbola ao anatin'ny aizina, ao anatin'ny aizina Jesosy. Manompo Andriamanitra tsy izy ka mibebaka mifona eto anatrehanao ho an'ny firenena izao tontolo izao Jesosy. Ny Amerika, ny Aziatika, ny firenena rehetra Jesosy, na Afrika izany, na pays arabo izany, na aiza na aiza Tompo dia fonany eto anatrehanao. Satria misy ny zanakao amin'ireo. Misy ny zanakao Jesosy. Tompo ô, vonjeo Jesosy. Vonjeo Jesosy izay rehetra mbola lavitra Anao. Ao ny miaina amin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, laingalainga, fitapitaka, fihatsarambelatsihy. Miaina amin'ny ady, miaina amin'ny halatra, vono olona. Jesosy ô, mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy. Ho an'ny firenena izao tontolo izao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mpamindra fo mpiantra Ianao. Mpamindra fo miantra Ianao. Koa mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Dada malala. Diovy ho afa-keloka. Diovy ho afa-pahotana Jesosy. Izay rehetra mbola lavitra Anao. Izay rehetra mbola lavitra Anao Jesosy. Ianao Jesosy no mahay manova olona. Ianao Jesosy no mahay mamonjy olona. Jesosy ô, aoka Ianao Tompo malala ô, hamindra fo amin'izy ireny. Ao ny miaina amin'ny drogy. Ao ny miaina amin'ny drogy, mivaro-tena. Jesosy ô, vonjeo ny fanahin'izy ireny. Vonjeo ny fanahin'izy ireny Jesosy malala. Mamindrà fo Jesosy satria voafatotra izy ireny, voafatotra Jesosy ô. Ianao irery ihany no mahay manafaka, Ianao irery ihany no mahay mamonjy Jesosy ô. Ka afaho Jesosy ô, afaho amin'ny fatotra ny tsirairay avy, na aiza na aiza izany Jesosy ô. Misaotra Tompo. Haleloia. Amen, amen. Mbola hifona ihany tsika, hifona tsika. Ho an'ireo izay ao anatin'ny mivarotra zanaka. Maro ny mbola ao anatin'izany, misy ihany koa ny mivarotra zany noho ny hoe tsy vitany intsony ny mamelona ny zanany, tsy vita mamelona ny zanany dia avarotra ny zanany ihany koa. Misy ihany koa avarotry ny zanany satria tsy te hitaiza izy. Izay zavatra izay dia fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra. Ka andeha tsika hifona ho an'izy ireny. Hamindra fo anie ny Tompo. Ary hahatsapa tena koa izy ireo ka hibebaka. Hahatsapa tena koa izy ireo ka hanantona ny Tompo. Aleloia. Ka hahatsapa ny heloka nataony ary indrindra indrindra ny hifamela amin'ny zanany. Vavaka tsika. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, mbola manantona Anao izay tato mifona, mifona eto anatrehanao Jesosy ô, ho an'ireo izay ao anatiny mivarotra zanaka, Jesosy ô mifona eto anatrehanao, mifona mamindrafo Jesosy, mifona mamelà ny heloko Jesosy, diovy aho Jesosy. Diovy Jesosy izay tsirairay avy raha tao anatin'izany, raha tao anatin'izany fivarotana zanaka izany Jesosy. Dia mibebaka mifona eto anatrehanao. Mifona Jesosy izay rehetra ao anatin'izany. Izay rehetra namaritra ny zanany noho ny vola, noho ny harena, noho ny tsy fahavitany nikarakara ny zanany, dia navatra ny fidianany natakalony vola ny zanany Jesosy. Dia mifona eto anatrehanao izay, mangataka famindram-po avy aminao Jesosy. Ho kasihinao izay rehetra ao anatin'izany. Ho kasihinao Jesosy ny mbola ao anatin'izany. Tompo malala ô, mba hahatsapa tena ny ray aman-dreny, hahatsapa tena Tompo ô, ka hifona hitady ny tavanao satria tsy ekenao izany Tompo malala ô. Mampalahelo anao izany Tompo malala ô. Satria ny zanaka hoy ianao dia sombiny aina, ny zanaka dia sombiny ainay Tompo malala. Koa mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Tompo malala ô. Ny amin'izay rehetra mbola ao anatin'izany ka nanao an'izany dia ho kasihinao ka hifona hahatsapa tena Tompo malala ô. Aleloia. Mbola hifona ihany koa izay Jesosy ho an'izay rehetra ao anatin'ny homosexuel, izay rehetra ao anatin'ny lesbienne. Mibebaka eto anatrehanao Tompo. Mibebaka an'izay rehetra ao anatin'izany Tompo. Ao anatin'ny homosexuel, ao anatin'ny lesbienne. Jesosy ô, Ianao no mpanafaka, Ianao no mpamindra fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Maro ny voageja Jesosy ô, voageja ka miaina amin'izany Tompo malala ô. Izany nefa dia efa voalazan'ny teninao ary tsy ekenao. Nefa Jesosy ô, izany no hita maneran-tany amin'izao fotoana izao Tompo malala ô. Mifona Jesosy, mifona satria mandoto ny tany izahay, mandoto ny tany izay Tompo malala ô, ka mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao Jesosy. Afaho Jesosy ô, misy ny zanakao amin'ireny, afaho Dada malala ô, afaho Jesosy ô, mamindrafo Tompo ô, mamindrafo Jesosy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Rehefa avy nifona antsika an'izay rehetra izay, hangataka ny ran'i Jesosy tsika. Ny ran'i Jesosy hanadio antsika. Ny ran'i Jesosy hanasa antsika. Ran'i Jesosy ihany koa afafintsika amin'izao toerana misy antsika izao. Ran'i Jesosy afafintsika amin'ny trano misy antsika. Ran'i Jesosy afafintsika amin'ny tenantsika. Aleloia. Ranao Jesosy ô angatahako hanadio anasa. Ranao Jesosy hanasa. Ranao Jesosy ô manadio ny tenako, ny vatako manontolo, manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Ran'i Jesosy manadio ny masoko, manadio ny lelako, manadio ny fisainako, manadio ny foko. Ranao Jesosy, Ranao manadio ahy Jesosy, Ranao manadio ahy Jesosy. Diovy amin'ny Ranao Jesosy, diovy amin'ny Ranao Jesosy. Ny Ranao Jesosy ô manasa, ny Ranao Jesosy ô manadio, ny Ranao Jesosy ô manasa. Diovy amin'ny Ranao aho Jesosy. Ny rano famelan-keloka, ny rano fanadiovana, ny rano fanasitranana, manadio manasa, manadio manasa, diovy amin'ny ranao aho Jesosy, diovy amin'ny ranao aho Jesosy, diovy amin'ny ranao aho Jesosy, ny ranao manadio ahy, ny ranao manasa ahy, ny ranao manadio ahy, diovy amin'ny ranao ny tenako Jesosy, diovy amin'ny ranao ny tenako Jesosy. Lay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema, lay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema manadio, manasa, manadio manasa ny tenako, manadio manasa ny masoko, manadio manasa ny lelako, manadio manasa ny fisainako. Diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy, ny ranao manadio ny sofiko, ranao manadio ny sofiko, ranao manadio ny tanako, ranao manadio ny tongotro, diovy amin'ny ranao Jesosy, sao amin'ny ranao Jesosy, ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, manadio manasa, manadio manasa, sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, haleloia, haleloia, misaotra Jesosy, misaotra Tompo malala. Haleloia. Ranao Jesosy, ranao Jesosy afafiko, ranao Jesosy afafiko, fafiko ny ranao Jesosy amin'ny toerana misy anay, amin'ny trano misy anay tsirairay avy. Afafiko ny ranao Jesosy amin'izao trano izao, afafiko ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, afafiko ny ranao Jesosy, ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy amin'izao toerana izao, ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao, ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao, ranao Jesosy, ilay ranao masina, ilay ranao masina. Fa avy amin'izao toerana izao, fa avy amin'izao trano izao. Irahanao Jesosy, irahanao Jesosy afafy, irahanao Jesosy afafy. Afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, ny ranao Jesosy amin'izao trano izao. Vao amin'ny ranao aho Jesosy. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tsirairay avy. Ranao afafy eny amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka. Ran'i Jesosy afafy amin'ny atmosfera rehetra. Na aiza na aiza Jesosy, afafy ny ranao eny an-dalambe, any an-tsena, any amin'ny hopitaly, any amin'ny tranon'ny tsirairay avy, any amin'ny toeram-pandihizana. Ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy any amin'ny birao. Manerana an'izao tontolo izao. Fafan'ny ranao Jesosy manerana ny firenena. Fafan'ny ranao Jesosy. Fafan'ny ranao Jesosy amin'izao firenena izao. Amin'izao firenena izao Jesosy fafan'ny ranao. Fafan'ny ranao Jesosy. Ny ran'ny zanakao Jesosy Kalema. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy afafy. Ran'i Jesosy afafy. Afafy amin'ny coin Baba amin'izao trano izao ny ranao Jesosy afafy ny ranao Jesosy afafy afafy Tompo ny ranao afafy Jesosy ny ranao maneran-tany ny ranao afafy satria ny ranao no manafaka ny ranao no manafaka anay ny ranao no manafaka anay Jesosy ka afafinay ny ranao Jesosy afafinay ny ranao Jesosy ho an'izay rehetra ao anatin'ny tsy fahasalamana ho an'izay rehetra ao anatin'ny hakiviana izay rehetra ao anatin'ny ady ranao Jesosy ranao Jesosy ran'i Jesosy afafy ran'i Jesosy afafy ranao Jesosy afafy saotra Jesosy amin'ny ranao Misaotra Jesosy amin'ny ranao. Ankehitriny izay dia hisotra ny ranao. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ilay ranao tsisy kilema. Ilay ranao masina. Ilay ranao marina. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ilay ranao sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ran'ny zanako Jesosy Krema. Ran'ny zanako Jesosy Krema. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Manasa manadio ny tenako manontolo. Manadio ny fisainako manontolo. Manadio ny foko manontolo. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ilay ran'ny zanakao Jesosy Krema. Ilay ran'ny zanakao Jesosy Krema. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao. Misaotra ny amin'ny ranao masina. Misaotra ny amin'ny ranao masina Jesosy. Manadio manasa anay. Manadio manasa anay. Manadio manasa anay. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Manasa manadio anay. Manasa manadio anay. Manasa manadio anay. Sao amin'ny ranao izay Jesosy. Sao amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao manasa manadio. Ny ranao manasa manadio. Ny ranao manasa manadio anay. Diovy izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao hanadio anay tanteraka. Ny ranao hanasa anay tanteraka. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo amin'ny ranao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao. Misaotra ny amin'ny ranao. Aleloia. Amen, amen, amen. Aleloia. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina mino antsika. Ny Fanahy Masina hidina eto amintsika. Ny Fanahy Masina no hameno antsika indray. Haleloia. Fanahy Masina miteny mino anay. Fanahy Masina miteny mino anay. Fanahy Masina miteny mino anay eto. Miteny Fanahy Masina, miteny Fanahy Masina melombelona anay. Midina Fanahy Masina hitarika anay. Midina Fanahy Masina mino anay. Midina Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ianao ilay Fanahy mpampahatsiahy, ilay Fanahy mampahery, ilay Fanahy mampibebaka, ilay Fanahy mampahery. Midina mino anay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina. Midina hitarika anay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Manatreha anay Fanahy Masina. Mitariha anay Fanahy Masina. Mitariha anay Fanahy Masina. Avia Fanahin'ny Ray. Avia Fanahy Mahery. Avia Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila ny herinao. Mila ny hosotrao. Mila hosotra vaovao avy aminao. Mila hosotra vaovao avy aminao izay Fanahy Masina. Ka midina mino anay Fanahy Masina. Midina Dada malala. Midina Fanahy Masina. Midina melombelona anay. Midina hitarika anay. Midina Fanahy Masina. Aoka ianao hameno anay Fanahy Masina. Aoka ianao hameno anay Fanahy Masina. Aoka ianao hitarika anay Fanahy Masina. Tariho amin'ny fanatrehanao izay. Tariho amin'ny fanatrehanao izay. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila ny fahafenoanao Dada. Mila ny fahafenoanao izay Fanahy Masina. Manomboka any amin'ny loka hatrany amin'ny faradiny. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina mameno anay. Avia Fanahy Masina mameno anay. Mameno anay Fanahy Masina. Mameno anay Fanahy Masina. Mameno anay Fanahy Masina. Mameno anay Fanahy Masina. Diovy izay Fanahy Masina. Havaozy izay Fanahy Masina. Ampianaro izay Fanahy Masina. Midina mino anay. Midina mino anay. Midina hitarika anay. Haleloia. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy ny fanatrehana. Henoy ny fanatrehana. Henoy ny fitarihana. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Haleloia. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Saotra amin'ny fanatrehanao. Saotra amin'ny fitarihanao. Saotra Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Fanahin'ny Ray ianao. Fanahin'ny Ray Ianao. Tsy nomenao fanahy osa izay fa fanahy mahery. Fanahy mahery nomenao anay. Fanahy mahery nomenao anay Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen, amen, amen. Hiditra amin'ny fiderana antsika. Naraka ny fiderana antsika. Aleloia. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina. J'aimerais qu'on adore Dieu pendant quelques minutes. Alléluia. Levons nos mains vers Jéhovah. Toute l'église, levez la main et adorez Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix, prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux, tu es saint dans l'univers, tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint dans les cieux, tu es saint Seigneur, tu es saint dans l'univers, tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Adonai Eloheinu, tu es saint dans les cieux, tu es saint dans l'univers, tu es saint Seigneur, tu es saint Seigneur, et pour l'éternité. Nous chantons tes merveilles, nous chantons tes louanges. Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Nous chantons tes merveilles, nous chantons tes louanges. Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Holy, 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 holy Adonai, holy, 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 holy Adonai, Holy Adonai, holy Adonai, holy El Shaddai, Holy Elohim, Holy, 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 holy Adonai, Holy Adonai, holy El Shaddai, Holy El Shaddai, Holy Elohim, Holy, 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 Holy. Nous chantons tes merveilles, Chantons tes merveilles, chantons tes louanges, Adonai, tu pour es toujours et pour l'éternité. Tu es Saint pour toujours et pour l'éternité, et pour l'éternité, tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Je t'adore. Tous les saints t'adorent. L'univers t'adore. Et pour l'éternité. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 te bénit. Je sais, je sais que tu es. Oh, mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme Je t'adore. Ton nom s'élève, mon majesté, de mes lèvres. Je célèbre ta victoire, ton règne, ton autorité. Tu n'es plus agneau de Dieu. Tu n'es plus agneau de Dieu. Tous les anges proclament la puissance de ton nom. Tu n'es plus agneau de Dieu. Tu n'es plus agneau de Dieu. L'univers entier proclame la beauté de ton Seigneur. Je te vois, je t'adore. Ton nom s'élève en majesté de mes lèvres. Je célèbre ta victoire, ton règne, ton autorité. Tu n'es plus agneau de Dieu. Tu n'es plus agneau de Dieu. Tous les anges ensemble proclament la puissance de ton nom. Tu n'es plus agneau de Dieu. Tu n'es plus agneau de Dieu. L'univers entier proclame la beauté de ton Seigneur. Tu agneau de Dieu. Tu n'es plus agneau de Dieu. L'univers entier proclame la beauté de ton Seigneur. Alléluia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra hivavaka tsika. Alléluia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra any. Misaotra anao indrindra izay Tompo malala satria mbola afaka miaraka mivavaka eto. Ankehitriny Jesosy ô, izay hitondra ny teninao dia mbola mangataka ny Fanahinao Masina hidina ety. Mangataka ny Fanahinao Masina hanindry ny lelako. Apetreo ny lelako Tompo, apetreo mba tsy hiteny ho azy aho fa Ianao no hiteny. Ampangino ny nofoko rehetra mba tsy ho izaho no hitafainao ilay Jesosy Kristy Tompo. Fa mitenena Jesosy ô, mitenena araka izay sitraponao, mitenena araka izay tianao Jesosy malala. Fa. Feno fiainana, feno vaovao. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Aoka tena ho tonga ao anatinao ny teninao Jesosy ary hiainanao. Koa mitenena Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Haleloia. Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Welcome, Spirit of God. Welcome, Spirit of God. Amen amen amen. Misaotra ny Tompo lehibe tsika amin'izay vavaka sy fiderana nentintsika teo izay dia amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ny fanomezam-pahasoavana maminany sy ny maminany sy ny inona ny faharoa io mamantatra raha tsy diso aho. Mamantatra ny fanahy samihafa. Amen. Maminany dia mamantatra ny fanahy samihafa. Aleloia. Fanahy, fanomezam-pahasoavana maminany. Dia ny mamantatra fanahy samihafa. Aleloia. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra. Hovakintsika ny tenin'Andriamanitra. Ahalalantsika an'izay hoe fanomezam-pahasoavana maminany izay. Aleloia. Jerentsika ny fanomezam-pahasoavana maminany. Eto dia misy anankiroa, misy misy ny hoe mamina, misy ny hoe mpaminany, misy ny don de prophétie, izany hoe ny anankiray zany maminany hoe efa nosorana mihitsy izy mpaminany, hafa ny hoe mpaminany. Jerentsika ny tantaran'i Elisa, Elisa, Elia, Samoela, ireo dia mpaminany nosoran'Andriamanitra. Aleloia. Elia sy Elisa dia mpaminany nosoran'Andriamanitra, Samoela, ireo le mpaminany izay any hitantsika amin'ny Testamenta Taloha, izay voahosotr'Andriamanitra ho mpaminany an, dia jerentsika ny zavatra mifahagagana ataon'izy ireo. Aleloia. Mpanjaka faharoa. Mpanjaka faharoa. Mpanjaka faharoa toko fahatelo andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Elisa, Izao no lazain'i Jehovah, 'Ataovy feno lavaka ity lohasahan-driaka ity, fa hoy Jehovah, Tsy hahita rivotra na ranonorana akory ianareo, nefa ho feno rano io lohasahan-driaka io. Mba hosotroinareo, dia ianareo sy ny ombinareo ary ny biby fiompinareo. Ary ho zavatra kely ihany eo imason'ny Tompo izany, fa hanolotra ny Moabita eo an-tananareo koa izy. Ary handrava ny tanàna mimanda rehetra sy ny tanàna soa rehetra ianareo, sady hikapa ny hazo tsara rehetra sy hanampina ny loharano rehetra ary hanipy vato amin'ny tany soa rehetra ho fanimbana azy. Andininy faharoapolo, Ary nony maraina, tokony tamin'ny fotoana fanaterana ny fanatitra, dia indro nisy rano tokoa tonga avy tamin'ny lalana mankany Edoma ka feno rano ny tany. Eto ilay fahagagana ny tenin'i Elisa, rehefa niteny Elisa hoe hisy orana, hisy rano eto hosotroinareo satria maina tamin'izany tamin'izany fotoana izany, nefa rehefa niteny Elisa dia nisy rano. Aleloia. Izany dia ny teny Elisa eto dia rahampitson'iny tonga le rano. Eto izany ireto le nosorana mpaminany nefa hoe nosoran'Andriamanitra ho mpaminany mihitsy izany ho an'ny firenena. Ho an'ny firenena dia ihany koa eo akaiky eo jerentsika Mpanjaka faharoa toko fahefatra. Ny nampitomboin'i Elisa ny diloilon'ilay vehivavy maty vady. Izany hoe rehefa niteny izany io mpaminany io, Elisa, eo no ho eo, eo no ho eo ilay zavatra teneniny tanteraka. Io ilay mpaminany io. Fa misy manana fanomezam-pahasoavana faminaniana samihafa ireo. Samy hafa zany zay. Fa misy ny tena hoe mpaminany. Haleloia. Misy zao mpaminany hosoran'Andriamanitra, mpaminany ron'Andriamanitra fa any Côte d'Ivoire izy mipetraka. Haleloia. Mpaminany ron'Andriamanitra atao roa izy nefa izy iray ihany. Fa io mpaminany efa nosoran'Andriamanitra hatramin'izay fa vao miteny izy hoe tsy hisy ranonorana dia tonga dia tsy hisy ranonorana. Miteny izy hoe hilatsaka anao tonga dia latsaka. Izay le mpaminany tena hoe tsy haiko moa ahoana manazava anazy hoe ho an'ny firenen'izao tontolo izao izy mpaminany ron'Andriamanitra ary mandeha mitety tany mihitsy izy. Tsy tadidiko anarany fa any Côte d'Ivoire izy no mipetraka. Alléluia. Fa raha vao miteny izy ohatra hoe ny jamba vao miteny izy hoe mahiratra ny jamba rehetra tonga dia mahiratra ny jamba. Miteny izy mitsangana ny malemy rehetra mitsangana ny malemy. Eo no eo. Amena. Fa misy ny mana fanomezam-pahasoavana don de prophétie. Fanomezam-pahasoavan'ny faminaniana. Le fanomezam-pahasoavan'ny faminaniana zany, io indray ohatra hoe apetraka ny Tompo ary be dia be manana an'io. Be dia be manana an'le don fanomezam-pahasoavana faminaniana. Ohatra hoe omen'ny Tompo ahoana ezaka anazy, ohatra zao ry nanana an'izay ohatra ry Davida, nanana an'izay ohatra iza koa nanana an'izay, Daniela koa angamba, ya Daniela, Josefa, mahalala nofy, mahafantatra ny nofy, amen. Zay zany le hoe don de prophétie. De mandika nofy. Aleloia. Mahafantatra le zavatra ohatra hoe fanahy samihafa, mahalala, zay zany le don de prophétie. Zay le hoe mahalala le, zay le hoe fanomezam-pahasoavana manana ny fanahin'ny faminaniana, fanahin'ny faminaniana. De fanahy faminaniana io be dia be manana an'io fa le mpaminany hafa mihitsy, mpaminany hafa mihitsy. Tsika zao manana ao Madagasikara mpaminany, nisy zao teo aloha Nenilava mpaminany tao Madagasikara, ireny le hoe mpaminany. Izy io nodimandry izy, aleloia, fantatsika angamba Nenilava. Fa io vao miteny na kotrokorana ny teny hoe andatsao kotrokorana eto Andriamanitra ô, Jesosy ô, dia eo no eo le olona ohatra miady aminy dia maty. Tahaka an'izay koa amin'izao fotoana izao ny mpaminany ao Madagasikara dia Fabiola. Izy no mpaminany hosoran'Andriamanitra koa ny firenena. Amen. Io zany misy mpaminany isaky ny firenena. Fa hafa le don de prophétie fa fanahin'ny faminaniana be dia be manana an'io amin'izao mahita antsika. Milaza nofy, milaza ny zavatra ho avy. Ary Daniela nanana an'io. Mahalala, mahafantatra ny baiboly. Ohatra zao za zao manana an'izay koa ohatra mpanetretena. Amen. Fa ho tonga amin'le mpaminany hafa indray iny. Aha, mpaminany hafa mihitsy. Alléluia. Alléluia. Dia jerentsika eto Elisa nampitombony ny diloily an'ilay vehivavy maty vady. Vao niteny fotsiny izy, hovakintsika ange, ary nisy vehivavy anankiray vadin'ny zanaky ny mpaminany, nitaraina tamin'i Elisa hoe, Maty ny vadiko mpanomponao. Ary ianao mahalala fa natahotra an'i Jehovah ny mpanomponao, nefa tonga ny tompon-trosa haka ny zanako mirahalahy ho andevony. Dia hoy Elisa taminy, Inona ary no hataoko ho anao? Lazao amiko, Inona avy no anananao ao an-trano? Fa hoy ravehivavy, Ny ankizivavinao tsy manana na inona na inona ao an-trano afa-tsy diloilo iray tavoara monja. Ary hoy izy, Andeha mindram-bilany amin'ny namanao rehetra manodidina, dia vilany tsy misy zavatra nefa aza atao vitsy. Ary rehefa tafiditra ianao dia aoka hirindrim-baravarana ianao sy izy mirahalahy zanakao, ary manidina amin'izany vilany rehetra izany dia atokany izay feno. Dia niala teo amin'ny ravehivavy, dia niala teo aminy ravehivavy ka nirindrim-baravarana mbamin'izy mirahalahy zanany. Ary izy mirahalahy nitondra ny vilany ho any aminy, fa reniny kosa nanidina ny diloilo. Ary nony feno ny vilany, dia hoy izy tamin'ny zanany, Itondray vilany iray koa aho. Fa hoy kosa ireo taminy, Tsy misy vilany intsony. Ary dia nitsahatra ny diloilo. Dia avy ravehivavy ka nilaza tamin'ny lehilahin'Andriamanitra, ary hoy kosa izy, Mandehana, amidio ny diloilo ka anefao izay trosan'olona aminao, ary izay izay sisa dia hivelomanao sy ny zanakao. Haleloia. Eo no eo. Amen. Zay zany le hoe mpaminan'Andriamanitra. Miteny izy eo no eo, na ohatra miteny io mpaminany io, ianao nantsoin'ny Tompo hanao an'izao ka anao tsy tate tsy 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 mino an'iny tsy handaitra dia tsy ho tanteraka aminao iny. Aleloia. Ary mety hoe hisy zavatra be dia be hiantraika aminao. Fa ny mpaminany zany rehefa miteny an, dia mila manatanteraka. Amen. Hitantsika ny vehivavy teto nanana trosa sy ny sisa fa voalohany trosany izany efa nanatona an'ilay lehilahin'Andriamanitra izy nanatona an'i Elisa. Aleloia. Zay zany le hoe mpaminany. Fa le don de prophétie zay le hoe fanahy faminaniana io zany io zany le ndray miteny amin'ny nofy an'i Jesosy amintsika, miteny amin'ny fahitana izy an. Misy izy amin'ny sofina indraindray fa ny mpaminany mivantana mihitsy Jesosy miteny, miseho mivantana mihitsy Jesosy. Aleloia. Samy hafa ireo tsy mitovy. Zay indraindray mampisy discussion samy hoe samy te hahalala hoe zany tena marina zao zao. Ah, tsisy marina afa-tsy Andriamanitra. Ary misy ny hosoran'Andriamanitra ho amin'izay hoe tena hoe isehoan'izay. Aleloia. Fa tsy ny olona rehetra akory ny ho mpaminany. Tsy ny olona rehetra. Fa raha ohatra don, zay le hoe fanomezam-pahasoavana, dia manome ny Tompo. Dia presque manana io rehetra rehetra. Dia eo ilay amin'ny don prophetie zany mila mitandrina. Fanomezam-pahasoavana maminany io satria. Indraindray mahatonga discussion, ady, Alléluia rehefa tsy hainao mitondra azy. Amen. Satria ny olona mpaminany izany rehefa miteny dia tena hoe exact. Zay zany hoe za tsisy afenimpeniko a. Tsisy tsy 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 hanandra tsy hanandratra ny tenako fotsiny hoe za ty fa mpaminany non. Tsy zay zany fa le le mpaminany zany izy mihitsy itenenan'i Jesosy a, tonga de manambara zavatra izy, manambara zavatra izy eo no eo. Amin'izao misy manambara ora, misy manambara fotoana, de tonga de eo izy de tanteraka. Fa raha vao don de prophetie izy de eo ianao mbola misy fisalasalana, eo ianao mbola sahirana manontany, eo ianao mbola sahirana, mbola manao eh. Ianao zany marary izy hoe mbola mbola misy hoe ah sao de zao sao de zao fa rehefa mpaminany zany rehefa miteny eo eo tsisy fisalasalana tsisy hoe ohatrohatr'izao fa tonga de direct amen haleloia ary tanteraka iny fa ny fanomezam-pahasoavana faminaniana zany iny le hoe. Mamantatra nofy ianao. Indraindray ianao mety tompo fahalalana, mahalala an'ilay olona, dia asainy mampita hafatra. Amen. Mampitandrina, mampitandrina ny ny fiangonana, mampitandrina ny olona. Iny le fanahy faminaniana. Amen. Mino aho fa azontsika le izy a. Misy tena Andriamanitra Rabatseva Fanahy Masina eto zao. Aleo jerentsika. Korintiana voalohany. Andriamanitra. Fa eto zany tsara zany ianao manana an'io fanomezam-pahasoavana io. Tsara ianao mahalala an'io satria indraindray ianao ampahalala an'i Jesosy hoe ny toetran'ny olona anankiray, ampahalala an'i Jesosy ny fanahy ao anatin'ny olona anankiray, dia ihany koa mampibebaka olona ianao. Vakintsika anie ny Korintiana voalohany toko faha-14. Vakio ilay Korintiana toko voalohany toko faha-14 a, manambara an'io. Amen. Andininy voalohany anaran'i Jesosy, miezaha mitady ny fitiavana nefa mandria fatratra ny zava-panahy koa. Izany hoe miezaka antsika mitia ny olona rehetra fa maniria fatratra hoy izy ny zavatra ara-panahy. Indrindra fa ny haminany. Fa indrindra ny haminany. Izany hoe haminany ianao. Misy zavatra ho avy ohatra dia iny ilay hoe ohatra hoe matory ianao dia asehon'ny Tompo anao dia haminany ianao izay. Haminany zavatra hisy zavatra hiseho dia ampitenenin'ny Tompo ianao, amen, na ampitondrainy hafatra ianao. Aleloia. Samy hafa ilay hoe haminany, ny iray mpaminany, ny iray efa maminany, ny eto haminany. Fa izay miteny amin'ny fiteny tsy fantatra izy dia tsy miteny amin'ny olona fa amin'Andriamanitra. Izay ilay teny tsy fantatra fa amin'ny fanahy no itenenany zava-miafina. Eo le miteny amin'ny teny langue du ciel ianao, amin'ny zavatra miteny ianao miteny amin'ny fanahy, zava-miafina, io na ny satana hay, azafady fa rahampitso moa zay zany momba an'izay fanahy miteny amin'ny teny tsy fantatra zay ka tsy misy olona mahalala fa izay maminany kosa miteny amin'ny olona ho fampandrosoana sy ho famporisihana ary ho fampiononana. Amen. Zay le maminany, zay le haminany. De rehefa haminany amizay anao de tonga maminany anao miteny. Eo ndray koa le don de prophétie, indraindray anao miteny amin'ny molotra, aleloia, eo amin'ny molotra eo anao tonga de tafateny misy zavatra ampitenenin'ny Tompo. Amen. Io zany le fanomezam-pahasoavana io. Mino aho fa azontsika. Le fanomezam-pahasoavana don le prophétie io zany isan-karazany ny fisehony. Indraindray eo no eo, indraindray ianao mivavaka de mahita misy zavatra hitanao, reny le don de prophétie. Fa ny mpaminany hafa mihitsy. Dia amin'iny ianao miteny ho fampandrosoana ny olona, ihany koa famporisihana ny olona sy fampiononana. Izany hoe mampandroso olona ianao le manana an'le fanahy faminaniana. Satria zao misy olona zao tian'ny Tompo hampibebahana dia amin'ny alalan'le ianao manana an'le fanahy faminaniana no ampitenenin'ny Tompo. no ampitondrainy hafatra amin'ilay olona. Aleloia. Dia eo ilay olona kasihin'ny Fanahy Masina dia mibebaka. Mpaminan'Andriamanitra koa Mosesy. Jereo ny fiainan'i Mosesy, jereo ny fiainan'i Mosesy. Mosesy itenenan'Andriamanitra mivantana, zay ilay mpaminany. Mivantana mihitsy. Fanahin'ny faminaniana izay hitantsika amin'izao be dia be ny vehivavy ampiasainy amin'izao, ireny le don de prophétie fa tsy mpaminany. Alléluia. Le don de prophétie. Alléluia. Rahampitso ka maka bebe bacon io an. Fa izay zany ny amin'ny resaka izay hoe faminaniana izay zany. Amin'izay haintsika manavaka an'ilay izy. Fantatsika manavaka azy. Nanana an'ireo an, Josefa, Daniela, Daniela ihany koa nahita fahitana. Amen. Nandika nofy, Josefa nandika nofy, dia iza koa? Tsy tadidiko fa maromaro anaty baiboly an. Aleloia. Iny zany an le hoe maminany anao. Tonga le Fanahy Masina na izy miseho amin'ny alalan'ny image, izy miseho amin'ny alalan'ny feo, na izy miseho amin'ny alalan'ny fahitana, na izy miseho amin'ny alalan'ny nofy. Dia mampita hafatra ny Tompo amin'iny. Misy hafatra ampitany na fampitandremana ho anao na ho an'ny fiangonana na ho an'ny namanao na amin'ny ankohonanao. Aleloia. Amen, amen. Fa ny mpaminany, hafa mihitsy ny mpaminany, eo no eo izy an, itenenan'ny Tompo eo no eo izy an, ary io tsy mora, eo no eo izy tonga dia ilazan'ny Tompo hoe zao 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 tsy maintsy zao zao zao, mivantana, teniny amin'i Moizy zany mivantana izy itenenako amin'i Moizy, mivantana, aleloia. Fa tsy amin'ny nofy na ohatr'izay satria ny nofy ianao mbola manontany an'ny Tompo hoe inona Jesosy no tianao ambara, inona mbola sahirana anao indraindray. Misy tena clair le nofy, misy mbola sahirana anao manontany ny Fanahy Masina. Alléluia. Dia hiditra antsika amin'ny mamantatra fanahy, fanahy samihafa. Korintiana voalohany toko faha-12, vakiko izay fantatsika tsara ilay frazy, ary ny anankiray, Korintiana voalohany toko faha-12 andininy faha-10 by, ary ny anankiray ny mahafantatra fanahy samy hafa. Mamantatra fanahy samy hafa. Fanahy samy hafa eto, petit f. Hafa le fanahy mahasoa le nojerentsika tamin'ny voalohany. Le fanahy mahasoa dia mamantatra ny tsara sy ny ratsy. Ino fa azontsika? Le fahafinaretan'izao fiainana izao sy ny hahasoa ny fanahinao. Fa eto fanahy mamantatra ny fanahy samy hafa. Samy hafa reo zany. Le fanahy eto, le fanahy mahasoa esprit de discernement, eto le le fanahy samy hafa de connaître les différents d'esprit. Amen. Eto zany de fantatrinao le fanahy mitoetra ao am'le olona. Misy fanahy mitoetra ao amin'ilay olona zany ampahafantarin'ny Fanahy Masina anao. Vao misy miteny aminao fotsiny ilay olona dia fantatrao ny fanahy ao anatiny. Io koa zany fanomezam-pahasoavana omen'ny Fanahy Masina ihany koa. Jerentsika ohatra ao amin'ny Asan'ny Apôstôly. Zay ny jerentsika. Asan'ny Apôstôly an. Andininy fahatelo ambin'ny folo, Asan'ny Apôstôly toko fahatelo ambin'ny folo azafady, andininy fahasivy amin'ny anaran'i Jesosy. Fa Saoly kosa izay atao hoe Paoly, feno ny Fanahy Masina, dia nibanjina azy ka nanao hoe, Ialahy feno ny fitaka rehetra sy ny fahafetsena rehetra, ialahy zanaky ny devoly sady fahavalon'ny fahamarinana rehetra, tsy hitrahatra tsy hamely ny lala-mahitsin'ny Tompo va ialahy? Ary indro ankehitriny ny tanan'ny Tompo hamely an'ialahy, dia ho jamba ialahy ka tsy hahita masoandro aloha. Dia latsaka tao aminy niaraka tamin'izay ny mampanjambena sy ny aizina ary ny raparapa nitady olona hitantana azy izy. Amen. Eto koa ny mpianatra, ny mpianatra koa na tena hoe nomen'Andriamanitra fahefana tena hoe feno Fanahy Masina. Efa miteny izy ireo dia eo no eo. Mpaminanin'Andriamanitra ireo, irak'Andriamanitra. Aleloia, feno ny Fanahy Masina. Vao niteny eo no eo dia tonga dia jamba ilay olona. Dia hitantsika Paoly teto koa mana, Paoly manana fanahy mamantatra fanahy samihafa. Petera, jerentsika Petera omaly izao nanana fanahy manasitrana, manao manasitrana. Ya, anisan'ny manao fahagagana ihany koa satria nampitsangana ny maty izy. I Paoly, ny an'i Paoly indray jereo mamantatra fanahy dia nisy vehivavy anankiray koa nifamaly, andraso ange aiza angaha iny? Le vehivavy anankiray nisy le fanahy mamitaka ao anatiny. Mbola asan'apôstôly ihany koa iny. Niteny an'i Paoly ilay vehivavy hoe ireo mpanompon'Andriamanitra, ireo mpanompo, tsy nitsahatra iny foana teneniny ilay vehivavy. Dia nijery azy Paoly dia niteny Paoly hoe mangina ianao izy. Fanahin'ny fanahy mamitaka ny tao anatiny. Aleloia. Nefa izy miteny fahamarinana. Ilay vehivavy niteny fahamarinana fa fanahin'ny menarana ny tao anatiny, fanahy mamitaka. Aleloia. Ka nampanginin'i Paoly. Tonga dia nangina niala ilay esprit tao anatiny. Eto koa Paoly dia niteny an'ity lehilahy anankiray izay nanana hafetsena, izay te hividy. Andraso indray. Vakiko eo amin'ny andininy fahenina hoe ary efa namaky ny nosy ka tonga tany Pafo izy, dia nahita Jiosy anankiray atao hoe Bar-Jesosy, mpanao ody sady mpaminany sandoka. Ya. Io lehilahy io izany mpaminany sandoka, izay nitoetra tao amin'i Serzio Paolo, governoran'ny tany sady lehilahy hendry, ary izy nampaka an'i Barnabasy sy Saoly hankao aminy ka naniry mba hahare ny tenin'Andriamanitra. Fa Elima, mpanao ody, fa izany no anarany raha adika, nanohitra azy roalahy sady nitady hampivily ny governora tsy hanaiky ny finoana. Ity lehilahy mpanao mpaminany sandoka ity izany te hampivily an'ilay governora, izay ilay governora nangetaheta te hahalala an'Andriamanitra. Izay nahatonga an'i Paoly niteny azy teto. Tonga dia fantatry ny Paoly ny fanahy tao anatiny, le fanahy tao anatiny tenenin'i Paoly teto. Aleloia. Dia hoe ialao izy feno ny fitaka rehetra. Fanahy mamitaka, fanahy ny hafetsena. Ia, ny fanahin'ny tsy fahamarinana, izany ny tsy fanahin'i Satana izany tao anatin'ny lehilahy. Dia tonga dia nitenenin'i Paoly ary nampanjambeny tonga dia jamba eo no eo. Aleloia. Mino aho fa sitrana izy rehefa aoriana io fa teto izany Paoly dia niteny mafy an'ilay fanahy tao anatiny. Amen. Misy izany olona manana izay fanomezam-pahasoavana izay mahafantatra ny fanahy ao amin'ny olona anankiray. Aleloia. Dia raha vao miteny izy izany an'ilay fanahy dia mihetsika ilay olona. Mihetsika satria ilay fanahy ao anatiny no roahana. Amen. Dia mila ihany koa izany izay zavatra izay tsika mila mangataka amin'ny Tompo anio an, satria tena ilaintsika io indrindra amin'izao vaninandro farany izao satria be dia be ny fanahy mamitaka. Be dia be ny fanahy mamitaka. Jerenao tena hoe he, jerenao dia misy ianao marina. Fa rehefa miditra lalindalina ianao misy zavatra hitanao. Amen. Ka le izy zany mila fantarina. Mila fantarina mandany an'ny Tompo tsara mba tsy ho voafitaka ianao. Mangataha antsika zao, angataka antsika rehefa avy eo, angataka amin'ny Tompo omeny ny fanahy samihafa, omeny azafady, omeny ny mamantatra ny fanahy samihafa. Aleloia. Mba tsy ho voafitaka ny Satana antsika. Misy ny hita miharihary dia hitanao tena hoe eh sandoka io. Fa misy ankolaka tsy fantatrinao. Misy ankolaka tsy fantatrinao. Dia eo aminao izy dia tena hitanao olona marina fa ny ao ambadika ny satana. Amen. Tena important ny anantsika fanahy mamantatra. Fanahy samihafa. Izay nahatonga an'i Jesosy Matio 24 nilaza hoe fa na ny olom-boafidy aza voafitakany. Amen. Izay zany ny amin'ireo fanahy anankiroa ireo. Dia tokoa moa zany rahariva ny amin'ny fanahy fiteny samihafa, teny tsy fantatra sy ny mandika teny amin'ny teny tsy fantatra. Izay jerentsika rahariva dia apetrakantsika amin'ny Tompo ny programa manaraka ihany koa amin'ny herinandro. Aleloia. Alohan'ny hamaranantsika ny fadikanana izay ataontsika izany. Izay izany ilay fanahy fanomezam-pahasoavana maminany sy mamantatra ny fanahy samihafa. Mino aho fa voaraintsika ilay izy an. Mino aho fa azontsika ilay tian'ny Tompo hazavaina ao anatin'izay. Za maheno ihany hoe don de prophétie fa inona don de prophétie? Fa inona ny don de prophétie? Fa iza io mangataka amin'ny Tompo inona ho'a Jesosy le don de prophétie? Tonga dia mba nazava izy. Alléluia. Alléluia tsara ny Tompo. Tonga dia mba nazava izy ny amin'ny fanomezana, ny amin'ny faminaniana, fanahy faminaniana. Hafa zany le, zay vao azoko le izy hoe hafa zany ny fanahy faminaniana, hafa le maminany. Amen. Satria jereo nge testamenta taloha, testamenta taloha raha vakintsika tena Andriamanitra mihitsy miteny direct. Fa amin'ny testamenta vaovao aty, eo le fanahin'ny faminaniana, eo le andron'ny Fanahy Masina. Zao andron'ny Fanahy Masina zao dia le fanahy faminaniana be dia be. Fa ny mpaminany tompoko tena olona miavaka le hoe mpaminany. Tsy tonononona foana ny hoe mpaminany. Tsy ataotao foana ny hoe mpaminany hafa ny hoe haminany. Haminany, maminany ianao, omen'ny Tompo faminaniana. Ampahalalany le zavatra ho avy ohatra omeny anao eo iny dia iny ampitanao. Alléluia. Abrahama koa tahaka an'izay nisehoan'Andriamanitra mivantana. Tamin'ny andron'i Mosesy dia tena izy Andriamanitra mihitsy mitarika hitan'ny zanak'Israely andrin'ny rahona, andrin'ny afo. Alléluia. Alléluia. Ny an'i Daniela indray, fanahy ny faminaniana. Josefa ihany koa. Misaotra ny Fanahy Masina antsika amin'izay fanazavana izay. Dia ny Fanahy mamantatra samy hafa efa nomeko antsika teo. Fantaro izany ny Fanahy izay rehetra tonga eo aminao, izay manao anao hoe Jesosy tsy ataonao izao hoe izy daholo. Fa mila fantarinao tsara izany. Mila fantarinao tsara, anontanianao an'i Jesosy hoe avy aminao marina ve io olona io Jesosy? Avy aminao marina. Amen. Indraindray indraindray antsika olombelona manko tonga dia mijery ny ny hita maso. Antsika olombelona tonga dia mijery le ivelany. Fa ny Tompo alohan'ny hijery ny ivelany dia manomboka ao anatiny aloha. Vao izay ny ivelany. Ny ao anatiny no jeren'ny Tompo. Ny antsika olombelona nefa tsy izay fa ny ivelany jerentsika voalohany. Hoe jerentsika masina be ety ivelany izy dia hoe tsika avy amin'ny Tompo ity dia izao ity. Ho voafitaka izany tsika raha mijery an'izay. Fa aleo manontany an'ny Tompo foana. Satria efa maro amin'izao nareo mpamosavy ny olona milalao fanafody afaka manao fitafiana mendrika ihany koa izy ireo ohatra. Afaka manao saron-doha, afaka manao fitafiana mendrika nefa esprit hafa ny ao anatiny. Izay izany mila hitandremantsika. Tsy izay rehetra manao amiko Tompo Tompoko izy no hoe hiditra ny fanjakan'ny lanitra. fa izay manao ny sitrapon'ny Ray. Eo ny halalanao ny olona hoe manao sitrapon'ny Tompo marina ve izy? Manao sitrapon'ny Tompo tsy hoe manao asan'i Jesosy. Aa. Ny manao sitrapon'ny Tompo dia ny mandeha araka ny tenin'Andriamanitra. Izay no idirana amin'ny lanitra. Mety ho gaga antsika un jour, tonga ny fampakarana, olona tsy ampoizinao no tafakatra. Aleloia. Satria nahoana? Tsy hoe izy nanao ny asan'ny Tompo na voavonjy azy. Fa izy nitalao isan'andro isan'andro handeha araka ny lalan'ny sitrapon'ny Tompo amin'ny tenin'Andriamanitra no nahatafakatra azy. Amen. Ilaina manao asan'ny Tompo, ilaina na za manao asan'ny Tompo, manao asan'Andriamanitra. Fa voalohany indrindra aloha zahaiko toetra tsara ny tenako izany, fantariko tsara. Mandeha araka ny sitrapon'ny Tompo ve aho? Sao dia za mitory no ho lavina. Amen. Izay izany ny tenin'Andriamanitra nomen'ny Tompo antsika androany. Haleloia. Hivavaka antsika. Hangataka amin'i Jesosy tsika omeny fanahy mamantatra samihafa ny fanahy samihafa. Ary ihany koa hangataka antsika omeny le fanomezan'ny pahasoavana maminany. Vakintsika Korintiana toko 14 dia hoe maniria fatratra ny zavatra ara-panahy izy dia ny haminany. Aleloia. Mino aho fa maniry an'izany daholo tsika na dia tsy ho tonga mpaminany fa hanana an'le fanomezam-pahasoavana don de prophétie dia hivavaka antsika hangataka an'izay. Aleloia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra Anao Tompo. Misaotra satria ampahalalanao foana izay izay rehetra tsy fantatray. Maro Jesosy ny zavatra tsy fantatray amin'io Baiboly io. Tsy ho fantatray daholo ny ao anatiny Jesosy malala ao an'io teninao io. Fa Ianao Fanahy Masina no mampahalala. Ianao Fanahy Masina no mitarika. Jesosy ô, isaorako Anao tamin'ity andro androany ity satria nampahalala ahy Ianao ny fanahin'ny faminaniana sy ny mpaminany. Oh, misaotra Jesosy fa mampahafantatra anay Ianao. Na dia tsy fantatro ary ny zavatra ho teneniko Jesosy ô, dia nampalalahanao anay izany. Misaotra Tompo ô. Misaotra Jesosy malala. Ankehitriny izay Jesosy dia hangataka Jesosy ny fanomezam-pahasoavana ho fenoina ao aminay. Izay rehetra mangetaheta Jesosy ô, maro ny mangetaheta amin'ny zanakao. Dia handeha araka ny sitraponao Tompo malala ô. Tompo malala ô, mangataka izay ho fenoinao ilay fanomezam-pahasoavana maminany. Fanomezam-pahasoavana aminany Jesosy malala ô. Mangetaheta izay ananan'izany Tompo ô. Mangetaheta izay ho fenoinao ary mbola ampitomboinao izay rehetra fanomenao Jesosy. Hitombo hatrany Jesosy ny fifandraisako aminao. Hitombo hatrany Jesosy ny hosotra nomenao ahy Tompo ô. Ny amin'ny fanahy ny faminaniana Jesosy malala ô. Tompo ô, hosoro izay. Hosoro izay tsirairay avy Jesosy ô. Hosoro ny fanahin'ny faminaniana Jesosy ô. Ka afaka aminany ny zanakao, afaka aminany ireo zanakao Jesosy ô. Izay rehetra mihaino an'izao vidéo izao Tompo ô. Raha mangetaheta izy dia hosoranao, raha mangataka izy dia omenao. Ka dia mangataka ho fenoinao izay Jesosy ô. Ho fenoinao ilay fanahin'ny faminaniana, omenao ilay fanahy faminaniana amin'ny alalan'ny nofy, amin'ny alalan'ny fahitana, amin'ny alalan'ny fandrenesana, amin'ny alalan'ny image, amin'ny alalan'ny feo. Jesosy ô, tsy azonay limitena ny fiasan'ny Fanahinao Masina. Tsy azonay sakanana ny fiasan'ny Fanahinao Masina, Tompo. Tsy takatry ny saina izany. Indraindray ary ianao maneho loko, indraindray ary ianao maneho zavatra tsy araka ny eritreretinay, na amin'ny olona ara asehonao izany. Fa izahay mila manana an'izany fanahy faminaniana izany, ahalalanay ny zava-miafina, ahalalanay ny tianao ambara, ny ahalalanay Jesosy ô, izay sitraponao. Satria hoy Ianao tsy mampandroso ny tenanay ihany izay amin'izany fa mampandroso ny hafa ihany koa. Satria izay nirahinao hampibebaka, hampiverina ny olona ao aminao Jesosy amin'ny alalan'ny faminaniana. Koa fenoy izay Jesosy, fenoy izay Fanahy Masina. Mangataka ihany koa izay Tompo malala ô, ny Fanahy mamantatra ny fanahy samihafa. Omeo anay izany Tompo malala ô. Omeo anay Tompo ô fa mangetaheta izay. Omeo ilay Fanahy mamantatra ny fanahy samihafa Jesosy. Mba ho feno izahay. Mba ho feno Jesosy ny herinao izay. Jesosy ô. Teto izay nanomboka tamin'izao fifadikanana izao dia nangataka ny fanahy samihafa, nangataka ny herinao, nangataka ny hosotrao Jesosy ô, mba tsy ho very anjara amin'izany izay, mba tsy ho very anjara fa hahazo avy aminao, hahazo hosotra avy aminao, hahazo ny tsirairay avy. Misy nomenao anankiroa, misy nomenao anankitelo, misy nomenao anankiefatra. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra fa omenao izay izay tandrify anay Tompo ô. Omenao izay sahaza anay Jesosy malala. Ny amin'ny fanomezam-pahasoavana izay hitanao hahasoa anay Jesosy ô. Fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy izay Fanahy Masina ô. Ny Fanahy mamantatra ny fanahy samihafa. Ny Fanahy ny faminaniana. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Aleloia. Amen, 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 amen. Mampatsiahy ny Fanahy Masina raha tsika zany mihamandroso, mihamandroso foana ny fifandraisantsika amin'ny Tompo a, amin'izay fanomezam-pahasoavan'ny Fanahy ny faminaniana zay, dia ho ampiasain'ny Tompo anao ho tonga mpaminany ihany koa amin'ny fotoanany. Fa io tsy eo no eo ary tsy mora. Tsy hoe androany ianao nahazo nofy anankiray na nofy roa dia lasa mpaminany, tsia. Tsy possible zany. Tsy possible mihitsy. Fa tsy maintsy misy lalana diavinao. Misy zava-tsarotra lalovanao, fizahan-toetra. Io tsy maintsy andalovanao. Vao tonga amin'izay dingana izay ianao. Amen. Arakaraka ny fandrosoanao ao amin'ny Tompo izany. Aleloia. Aleloia. Amen, amen. Tahaka izay ihany koa. Ny amin'ny fanahy rehetra, fanahy mamantatra, izay rehetra nazavaiko teto, nozaraiko teto izany. Raha ohatra izany tsika tena hoe mifantoka tsara ka mangataka amin'ny Tompo, dia ampitomboy ny Tompo omen'i Jesosy antsika ao amintsika ireo. Alléluia. Manampy antsika, manampy antsika. Sady manampy antsika no manampy ny hafa ihany koa. Amen. Jerentsika anie Korintiana voalohany teo fa adinoko Korintiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo ny amin'ny ministera ao amin'ny fiangonana. Tiako jerena kely io. Jerentsika ato amin'ny Korintiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo andininy fahavalo amby roapolo hatramin'ny faha-31 hatramin'ny faha-30. Mijanona hatreo ilay izy. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra efa nanendry ny sasany teo amin'ny fiangonana. Eny tsara, jereo tsara izy. Ary Andriamanitra efa nanendry ny sasany eo amin'ny fiangonana. Tsy ny rehetra zany hitovy daholo ny fanomezam-pahasoavana. Tsy possible zany. Tsy possible. Anaty fiangonana anankiray na toerana anankiray nareo dia aminany daholo. Anaty toerana anankiray dia teny amin'ny teny tsy fantatra daholo. Non non non, misy zavatra tsy possible ao. Misy zavatra tsy mety ao azafady. Fa jereo tsara voalazan'ny tenin'Andriamanitra eto. Ary Andriamanitra efa nanendry ny sasany, sasany teo amin'ny fiangonana, voalohany apostoly. Ao amin'ny fiangonana zany anankiray dia mila misy apostoly ao. Ny faharoa mpaminany. Amen. Ao anatin'ny fiangonana mila misy mpaminany. Ny fahatelo mpampianatra. Manaraka izany izy dia fahagagana, dia fanomezam-pahasoavana hoenti-manasitrana. Ny faha Raiso vetivety averiko indray mandeha. Ny sasany teo amin'ny fiangonana izy voalohany apôstôly. Ny faharoa mpaminany. Ny fahatelo mampianatra. Ny fahaefatra ny manao fahagagana. Ny fahadimy dia ny manasitrana, dokotera. Dia fanampiny dia fitondrana dia fanampy dia fanampiana dia fitondrana fanampiana fitondrana dia fiteny samihafa tsy fantatra Misy valo eo le izy averiko indray mandeha. Amen. Apôstôly, mpaminany, mpampianatra, fagagana, ny olona manao fagagana dia ny manasitrana, ny dokotera, dia ny fanampiana, io le mpikarakara ao amin'ny fiangonana, dia ny fitondrana, ny mpitondra ao amin'ny fiangonana, dia ny fiteny samihafa, dia ny fiteny samihafa tsy fantatra, io miteny amin'ny teny tsy fantatra. Ireo zany tokony hita ao amin'ny fiangonana. Zany hoe zarazaraina zany le fanomezam-pahasoavana. Misy sivy le fanomezam-pahasoavana, misy mino aho fa anaky sivy le izy an. Ka samy momba ny tena avokoa araka ny anjaranareo avy. Samy manana ny anjarany izany. Samy manana ny anjarany ao amin'ny fiangonana, amin'ny toerana misy an'ny tsirairay dia io samy omen'ny Tompo anjara fanomezam-pahasoavana. Dia jereo amin'izay moa ny andininy faha-29 hoe Apôstôly va izy rehetra? Mpaminany va izy rehetra? Mpampianatra va izy rehetra? Manao fahagagana va izy rehetra? Manana fanomezam-pahasoavana hoenti-manasitrana va izy rehetra? Miteny amin'ny fiteny tsy fantatra va izy rehetra? Mandika teny va izy rehetra? Mandika teny le fahasivy. Amen. Ireo zany indraindray marina fa tsy ny olona rehetra hanana fanomezam-pahasoavana. Fa misy eo, misy ny voatendrin'ny Tompo hanana an'ireo fanomezam-pahasoavana ireo. Dia tsy hoe ny ray rehetra rehetra ao dia ho mpaminany daholo, ny rehetra rehetra ao dia ho mpandika teny daholo, ny rehetra rehetra ao dia amin'ny teny tsy fantatra daholo. Amin'izay fotoana izay dia mampandini-tena ihany. Fa ilay izy izany tsy maintsy mizarazara ilay fanomezam-pahasoavana omen'ny Tompo, io izany ilay hita ao amin'ny fiangonana. Dia ny fiangonana zany tsy misy an'ireo, tsy voatery ho feno an'ireo an! Mety hisy dimy ao ampiasain'ny Tompo amin'ny fiangonana iray, mety misy olona anankitelo ao ampiasain'ny Tompo amin'ny fiangonana anankiray, mety misy anankiroa ohatra. Aleloia! Fa ny tokony izy aloha tokony hisy apôstôly, hisy ny mpaminany, hisy ny mpampianatra. Hisy ny fanahy manasitrana, dia dokotera. Ireo zany tokony hita amin'ny fiangonana. Miteny amin'ny teny tsy fantatra, ny maminany, ny voalaza teo mpaminany. Ao ny mandika teny. Raha jerena nefa le raha ohatra ka fiangonana zany tsisy an'ireo dia fiangonana maty satria tsy ao ny fanahy masina. Ah, misaotra fanahy masina. Misaotra. Misaotra Fanahy Masina. Raha misy izany fiangonana hitanao idiranao ka tsisy fiasan'ny Fanahy Masina mihitsy ao, fiangonana maty izany. Tsy hita ao ireo anjara fanomezam-pahasoavana ireo, na anankiray ary tsy hitanao ao. Dia dikan'izay izany an, maty ilay fiangonana. Juste hoe mivavaka fotsiny ny olona mety eo fa tsy ao ny Tompo. Satria fanahy, Andriamanitra miasa amin'ny fanahiny. Izay tsy manana ny fanahin'Andriamanitra izy dia tsy an'i Kristy. Aleloia. Ka ireo izany dia mila hita amin'ny toerana anankiray, ny fiangonana anankiray, ireo fanomezam-pahasoavana ireo zarazarain'ny Tompo samy hafa. Matoa misy anankitelo amin'ny fiangonana dia izay izany mety amin'io fiangonana io. Matoa misy anankiefatra dia izay izany mety amin'io fiangonana io. Amen. Za zao mahita misy fiangonana anankiray a, farako ilay izy a, dia eo amin'io fiangonana io a, misy ny pasitera, misy ao a, misy ao mpaminany a, misy ao inona koa ilay anankiray hitako tao? Aleloia, misy ny diakona, misy ny evangelista. Hum. Aleloia. Dia hitanao izany feno ilay fiangonana ny herin'Andriamanitra. Feno ilay fanahin'Andriamanitra ilay fiangonana. Aleloia. Ka tena ilaina izany important ao anatin'ny fiangonana ireo fanomezam-pahasoavana ireo. Ya dia nisy dokotera ihany koa hitako le manana le fanahy manasitrana. Aleloia. Ka mila fantarina zany io ao anatin'ny fiangonana na amin'ny toerana anankiray hoe ahoana fomba fiasan'ny Fanahy Masina amin'ny tsirairay avy. Aleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, mino aho mazava amintsika ilay tenin'Andriamanitra, mazava amiko koa, mino aho fa nandray ianao, izaho koa nandray. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka izany, hivavaka ho an'ny fiangonana araka ny voalaza teo, ho entintsika am-bavaka ny fiangonana. Raha misy ny fiangonana efa maty ara-panahy, efa tsy ao intsony ny Fanahy Masina, hangataka amin'ny Tompo tsika mba ny Tompo anie. Hamindra fo satria ireny raha tonga ny fampakarana, tonga ny fiavian'i Jesosy dia tsy hahita ny Tompo satria izay mitoeran'ny fanahin'Andriamanitra ihany no hiakatra. Ka tsika tsy manenjika fiangonana, tsy mankahala na iza na iza fa ny mifampivavaka, mivavaka. Amen. Tsika tsy afaka hitsara, tsika tsy afaka hoe Nenaha ihany ny marina na za ihany ny marina fa ny hafa dia diso daholo izay ataony an, amin'izay fotoana izay ianao na izaho dia anatin'ny fitsarana ka tsy mety. Aleloia. Vavaka tsika. Jesosy malala ô, miantso ny anaranao izay. Vavaka eto anatrehanao izay Tompo ô, mandohalika eto anatrehanao, mangataka famindram-po amin'ny fiangonanao Jesosy. Io fiangonana maneran-tany n'aiza n'aiza Tompo malala ô. Jesosy Ianao no lohan'ny fiangonana ary tianao ny fiangonana. Tompo ô mivavaka manokana ny fiangonana izay efa maty ara-panahy, izay efa tsy hita intsony ny fanomezam-pahasoavana izay voalaza amin'ny teninao. Tsy hita miasa ao amin'ny fiangonana intsony. Tompo ô mamindrà fo. Maro ny fiangonana efa mandeha amin'ny fombafomba, fahazarana, manalavitra Anao. Jesosy ô, mifona izay. Mangataka Tompo ô, mangataka famindram-po avy Aminao. Mangataka Jesosy averinao fitiavana voalohan'ny fiangonana. Mangataka Tompo Ianao hidratsetra ny fiangonana, hamoha ny fiangonana efa maty. Fiangonana mijoro nefa efa tsy ao Ianao. Jesosy ô, tsy ao ny Fanahinao Masina. Mifona Tompo ô, mifona ho an'izany fiangonana izany. Avereno aminao indray Jesosy ô, avereno aminao indray Jesosy malala ô. Avereno Jesosy ô, satria maro ny efa mandeha amin'ny fahazarana Jesosy ô, fa tsy fantatrao intsony. Efa niala tao Ianao, Tompo malala ô. Mpamindra fo Ianao Jesosy. Mpamindra fo Ianao Dada malala. Mamindrafo, mamindrafo, mamindrafo. Mamindrà fo Jesosy malala. Voazo ny fiangonanao Jesosy. Voazo ny fiangonanao izay rehetra mbola matory, izay rehetra mbola variana amin'izao fiainana izao. Tompo malala. Mamindrà fo Jesosy. Maro ny kristiana mbola variana, maro ny kristiana mbola miliba, maro ny kristiana sady manompo anao no manompo an'izao tontolo izao. Tompo ô izay dia mangahataka aminao Jesosy amindranao fo anafanao an'izy ireny, anafanao an'izy ireny Jesosy ô. Zolo ambangy eto anatrehanao, zolo ambangy eto anatrehanao Jesosy malala. Amindranao fo Jesosy ô, amindranao fo Jesosy. Amindranao fo ny fiangonana Jesosy ô. Ianao dia niteny fa mila fiangonana masina ianao tsisy pentimpentina. Fiangonana mandeha araka ny fahamarinana, fahamasinana. Ny fiangonana feno ny herinao dia ny fanahinao masina. Tompo malala ô. Maro ny tsy mahafantatra, maro ny tsy mahalala Jesosy malala ô. Ka dia fonana eto anatrehanao. Tompo ô, ny Fiangonana izay efa mijoro tsara, izay efa ao anatin'ny fahamarinana sy ny fahamasinanao Jesosy, dia joroy tsara hatratramin'ny farany. Tano mafy Jesosy izahay, tano mafy izay tsy hiala aminao Jesosy ô, mandra-piavinao. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Amen. Misaotra an'i Jesosy tsika. Aleloia. Mino hamindra fo ny Tompo amin'ny fiangonana ihany koa satria ny fiangonana dia tian'i Jesosy ary Izy no lohan'ny fiangonana. Jesosy no lohan'ny fiangonana. Ny fiangonana dia izaho sy ianao. Ny fiangonana dia ny fivoriana amin'ny toerana anankiray maromaro miaraka. Izany no fiangonana. Aleloia. Tsy ny trano vato intsony fa isika no fiangonana hiakatra. Ka mila izany io herin'Andriamanitra io hameno antsika tsirairay avy. Io herin'Andriamanitra io mila manana fanomezam-pahasoavana antsika. Mila manana, izany zanak'Andriamanitra izany mila feno, mila manana an'io na dia tsy izy rehetra ary. Amen. Omeny rehetra aminao vao maika tsara. Fa mangataha dia ho fenoin'ny Tompo. Mangataha dia ho fenoin'ny fanomezam-pahasoavana io. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny afon'ny Fanahy Masina. Alléluia. Ny afon'ny Fanahy Masina hameno antsika hidina anatintsika ao. Hameno antsika. Ny afon'ny Fanahy Masina dia efa nazavaiko antsika eto, mandoro ny tsy izy rehetra, manala ny tsy izy rehetra, manongotra ny ratsy rehetra. Amen. Dia rehefa miala ireny, midina amin'izay ny herin'ny Fanahy Masina. Midina amin'izay ny puissance ny Saint Esprit. Haleloia. Angataho ny afony an, mba handoro ny tsy izy rehetra ao anatintsika. Hanongotra ny tsy izy rehetra ao anatintsika. Rehefa vita izay, dia angatahantsika amin'izay ny Fanahy Masina ny afony. Hanosotra antsika satria hosotra ny afo. Hosotra io puissance, c'est la puissance. C'est la puissance. Raha ianao mbola tsy nahazo ny batisa ny afon'ny Fanahy Masina, mangataha satria Jesosy niteny an'izany. Jaona mpanao batisa niteny hoe izaho manao batisa amin'ny rano. Fa ilay avy ao aoriako izy manao batisa amin'ny inona? Amin'ny afo. Haleloia. Rehefa nataon'ny Tompo batisa amin'ny afo ianao, manala ny ratsy, manala ny tsy izy rehetra. Ireny le mampiova antsika ireny, ireny no mampiala ny ratsy dia miova ianao tonga olom-baovao. Dia eo amin'izay ianao mangataka ny hosotra satria misy koa ny hosotra ny afo. Alléluia. Amen, amen. Rehefa azonao io hosotry ny afo io tahaka ny tamin'ny andron'ny Pantekosta, io nameno ny Fanahy Masina, nameno ny mpianatra. Dia iny amin'izay dia tonga ny hery ao anatin'izy ireo ka tsy voafafa, tsy niala tamin'izy ireo mihitsy. Rehefa Jesosy manao batisa anao amin'ny afo, c'est fini, mandositra anao Satana, c'est fini. N'inon'inona ataon'i Satana handavo anao, reraka fotsiny izy. Mitady handavo antsika izy, mitady hampiverin-dalana antsika. Ny olona efa nataon'i Jesosy batisa amin'ny afo izany, sarosarotra ny voan'i Satana anao. Na ny batisan'ny rano ary. Amen, misy hery io. Misy hery ny batisan'ny rano. Dia mihoatra an'izay ny batisan'ny afo satria Jesosy mihitsy no manao batisa antsika. Tadidiko nanaovany batisa ana ny afo fa tena tsy mihetsika ianao fa may ny vatanao manontolo. Ka mandraka ankehitriny mbola mitahiry azy izany. Aleloia. Mitahiry antsika mihitsy ireny. Hangataka antsika ny afon'ny Fanahy Masina. Jésus. Ny afon'ny Fanahy Masina meno antsika. Afon'ny Fanahy Masina hiaraka amintsika. Afon'ny Fanahy Masina handoro ny tiza rehetra amin'ny vatantsika. Ny fanahy ratsy rehetra miafokafona ao anatintsika doro amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Dia rehefa avy eo, angatahantsika amin'izay ny afon'ny Fanahy Masina ny hosotry ny afo. Ny hosotry ny afo. Aleloia. Fanahy Masina ô, mangataka ny afonao izay. Fanahy Masina ô, mangataka ny afonao izay. Andoro, andrava, andrava ny tsy izy rehetra aty anatiko. Afon'ny Fanahy Masina, midina aty anatiko afon'ny Fanahy Masina. Esory ny tsy izy rehetra, esory ny tsy nambolenao rehetra, esory, esory hanalavitra ahy, esory, ongoy Jesosy malala ô, ongoy Jesosy ô ny fanahy ratsy rehetra, ongoy Jesosy ô ny fanahy misandosandoka rehetra, Doro miafinao Jesosy, doro miafinao Jesosy, doro miafinao Jesosy. Ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, mandoro ny tsy izy rehetra, mandoro ny tsy izy rehetra. Ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina. Mandoro ny toetra ratsy rehetra Jesosy ny afonao. Mandoro ny toetrako ratsy rehetra ny afonao Jesosy. Mandoro ny fisainako ratsy rehetra. Mandoro ny lela ratsy rehetra ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Harikoshikarabashikaraba. Orabababababa. Yekarabashikarababa. Oriabasiakariaba. Oriabasiakariabasikarabasharaba. Haleloia. Jesosy ô. Ongoto ny tsy nambolenao rehetra. Afon'ny Fanahy Masina. Ongoto ny tsy nambolenao rehetra aty anatiko Jesosy ô. Esory Jesosy ô. Esory Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny afony hanosotra antsika. Angataho ny afon'ny Fanahy Masina hanosotra anao hery vaovao. Apetraho amin'ny lohanao ny tananao dia angataho aminy hosotry ny afo. Aleloia. Jesosy malala ô. Ankehitriny Jesosy ô. Mangataka izay ny hosotra avy aminao. Ny hosotry ny afon'ny Fanahinao Masina. Ny hosotry ny afon'ny Fanahy Masina. Oh, yeah. Oriasia kariaba, Oriaba kariaba sikarabababa. Ny afonao Fanahy Masina amin'ny lohako, ny afon'ny hositrao Jesosy ô. Hosory ny afonao Fanahy Masina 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 ô. Afo mahery, afo mahery, afo mahery. Hanosotra ahy Ianao Jesosy amin'ny afonao. Hanosotra ahy Ianao Jesosy amin'ny afonao. Ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Tira ny afonao. Tira ny afonao. Hanosotra ny afonao. Hanosotra ny afonao amin'ny lohako, amin'ny vatako. Hanosotra ny afonao. Hosory ny afonao ny lohako Jesosy ô. Hosory ny afonao Jesosy ô. Hosory ny afonao Jesosy ô. Ny afon'ny Fanahinao Masina. Ny afon'ny Fanahinao Masina. Afon'ny Fanahinao Masina ity eto. Afon'ny Fanahinao Masina ity eto. Alléluia. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint Esprit. Soronao ny afonao zay. Ny afonao ilay mandoro, ny afonao ilay mandrava, ny afonao ilay mandravarava. Esikaraba sikaraba baba. Oh raba sikaraba karibo sikaraba baba. Ekaraba sikaraba ukote bakari. Ayikote kote sikaraba kote kote. Haleloia Haleloia Amin'izao fotoana izao tsika nitroka ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra. Efa nahazo ny hosotry ny afon'ny Fanahy Masina ianao. Efa nahazo ny hosotry ny afon'ny Fanahy Masina ianao. Aoka tsika nitroka. Aoka mitsangana ianao roaho amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahin'ny dragona, ny fanahin'ny menarana. Ireo dorantsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, mandoro ny fanahin'ny dragona rehetra, mandoro ny fanahin'ny dragona, mandoro ny fanahy menarana, ny afon'ny Fanahy Masina, haleloia, ny afon'ny Fanahy Masina, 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 mandoro ny fanahin'ny dragona rehetra, mandoro ny fanahin'ny dragona rehetra. Mitsangàna ianao, roaho, roaho, roaho ny fanahin-trano satria tsika zao ao anatin'ny dernier, dernier moment, dernier des temps. Les diables ils ont partout maintenant. Ils ont partout. Alléluia. Miasa izy ireo amin'izao fotoana izao, tsy matory andro aman'alina. Tsy matory andro aman'alina. Alléluia. Aza matoritory intsony, aza miankina amin'iza n'iza intsony, miankina amin'i Jesosy irery ihany. Alléluia. Alléluia. Jesosy malala ô, ny herin'ny afonao mandoro, ny herin'ny afonao Jesosy ô, mandoro ny fanahin'ny dragona rehetra, mandoro ny fanahin'ny menarana rehetra, ny fanahin'ny fiatsaram-belatsihy rehetra, ny fanahy ratsy rehetra miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahin'ny bibilava, ny venan'ny bibilava, ny venan'ny menarana, ny venan'ny dragona rehetra, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny afonao mandoro Jesosy ô, ny afonao mandrava Jesosy ô, ny afonao mandrodana Jesosy ô, haleloia, ny afonao ilay mahery, ny afonao mandrantsaratsana, ny afonao mamono Jesosy ô, ny afo lokan'ny dragona, satria manana afo koa izy ireo, manana afo koa izy ireo, haleloia, fa ny afon'ilay Jesosy mahery an, ny afon'ilay Jesosy tsika dia mahery, ny afon'ny Tompontsika dia mahery. Ny afon'ny Tompontsika dia mahery ambonin'ny afon'ny dragona. Haleloia. Haleloia. Na dia miasa izy ireo hamono ny afo ao anatintsika. Na dia miasa izy ireo mitady hamono ny afo ao anatintsika. Haleloia. Mahery ny afon'Andriamanitra. Mahery ny afon'Andriamanitra. Haleloia. Izy ilay nitarika ny zanak'Israely. Izy ilay nitarika ny zanak'Israely andry ny afo. Haleloia. Andoro ny fanahin'ny dragona rehetra, andoro ny fanahy menarana rehetra, roahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, roahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta ny tafika rehetra ataonareo, ny tafika rehetra alefanareo, ny miaramila rehetra alefanareo, ravahako amin'ny anaran'i Jesosy, ravahako amin'ny anaran'i Jesosy, ravahako amin'ny anaran'i Jesosy, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, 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 afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, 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 mandravarava ny veine rehetra alefanareo, ny séduction rehetra alefanareo, ny afo rehetra alefanareo, ny miaramila rehetra alefanareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Aleloia! Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Aleloia! Ny fanahy avy any anatin'ny rano, fanahy mahery. Mahery izy ireo an, fa tsy mahery mihoatra an'i Jesosy. Fa raha amintsika olombelona zany mijery azy de hoe mahery. La puissance des eaux. Hitantsika na Jesosy teny ambony rano an, raha nandeha izy ireo teny ambony rano, ny rivotra nifofofofo ny mpianatra natahotra. C'est l'esprit des eaux. Alléluia. Ny fanahy avy any anatin'ny rano nampihozongozona, nampihozongozona, Alléluia, ny sambo. Na dia tamin'ny Jona ary. Alléluia. Jona izay nandositra an'Andriamanitra. Mieritreritra antsika fa Andriamanitra no nanao an'iny. Fa noho ny fandavany an'Andriamanitra dia tonga ny fanahy ratsy nanafika ka nampisy ny rivotra. Haleloia. Haleloia. Ka handroaka antsika ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ravahantsika amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Ny sabatra izay anananao, ny hery izay anananao, aleloia, dia hoentintsika handrodana, handravarava, aleloia, ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Inona daholo ny fanahy avy any anatin'ny rano? Fanahin'i Jezabela, fanahin'i Reine de la Côte, amen. Ny fanahin'ny Reine de la Côte, ny fanahin'ny crocodile, misy ihany koa ny esprit de esprit de comment on appelle ça? Les femmes de nuit, hommes de nuit. Avy any anatin'ny rano ihany koa izy ireny. Avy any anatin'ny rano. Alléluia. Ho ravahantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala ô. Raisinay ny hery sy ny fahefana. Andravana indrodana anay Jesosy malala ô. Ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano. Ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano Jesosy ô. Ny fanahin'i Jezabela, ny fanahin'i Reine de la Côte, ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano crocodile. Hodoranay amin'ny afonao, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava. Ny fanahy rehetra avy anatin'ny rano, ny esprit alefan'ny fanahy rehetra avy anatin'ny rano Jesosy ô. Ny olona rehetra ampiasain'izy ireo, ny olona rehetra irahan'izy ireo Jesosy dia efa dorako amin'ny afonao, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy ny tafika rehetra ataonareo, ny fanahin'ny zazavavindrano, ny fanahin'i Jezabela, ny fanahin'ny voay, ny fanahy rehetra avy anaty rano, fanahy manambady rehetra ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit, je les détruis au nom puissant de Jésus. Je les détruis au nom puissant de Jésus. Tous les esprits de Jézabel, tous les esprits des sirènes des eaux, je les détruis au nom puissant de Jésus. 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 Je vous chasse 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 au nom puissant de Jésus. Tous les esprits viennent de l'eau. Tous les esprits, toutes les puissances des eaux, au nom puissant de Jésus qui tombent. Au nom puissant de Jésus qui tombe. Au nom puissant de Jésus qui tombe. Tous les esprits des eaux, tous les esprits des eaux, au nom puissant de Jésus, qu'ils tombent, qu'ils tombent au nom puissant de Jésus. Ta puissance, papa, ta puissance, papa, ta puissance, papa, ta puissance descend vers eux. L'effet descend vers eux, l'effet des Saint-Esprit, l'effet des Saint-Esprit, tout ce qu'ils ont envoyé devant les gens, ils ont envoyé, papa, les gens, que ton feu les brûler, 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 tout ce qu'ils ont engagé, les gens qu'ils ont engagés. Tous les agents des diables qu'ils ont engagés, papa, qu'elles ont fait les brûler, les faits des Saint-Esprit, les faits des Saint-Esprit, les faits des Saint-Esprit, les faits des Saint-Esprit, les faits des Saint-Esprit. Ils ont engagé les gens, ils ont envoyé les gens. Qu'elles ont fait, papa, les faits du ciel, les faits dévorants, les faits dévorants les détruisent, les faits les dévorants, les faits les dévorants, les faits les dévorants, les faits les brûler, les faits les brûler, les faits les brûler, tous les esprits des sirènes des eaux, tous les esprits des crocodiles, tous les esprits des Isabelle, tous les esprits des reines de la côte, au nom puissant de Jésus qui vont tomber, tous les esprits des séductions, au nom puissant de Jésus qui t'ont fait les brûler, papa, qui t'ont fait les brûler, papa, je les chasse, je les détruis, je les chasse, je les détruis au nom puissant de Jésus. Tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit, au nom de Jésus, au nom de Jésus, les faits vous brûlent, les faits vous brûlent, les faits vous brûlent, les faits les détruisent, les faits les détruisent, les faits les détruisent, les faits les brûlent, les faits les brûlent, les faits les brûlent au nom puissant de Jésus. Alléluia. Koharabashikariababa. Koriabababababa shikariaba. Hirabababababa shikaribashikarababa. Harabashikarabakarabashi-karababa. Hirababababa shirabababa. Hesukarabashikarababa. Alléluia, il est puissant Jésus. On va envoyer les feux. Alléluia, on va envoyer les feux, tous les engins des diables. Zay rehetra ao anatiny ampiasain'ny Satana manafika atsika. Alléluia. Alléluia. Ny fanahin'ny sorcellerie, famisaviana rehetra. Misy ihany koa olona inconscient mieritreritra atsika fa ireny olona manao pacte amin'ny devoly ireny ihany no manafika atsika. Tsy ireny ihany fa na ny olona ary tsy mahalala, ny olona tsy mahafantatra, ny olona tsy mahafantatra dia ampiasain'ny Satana ihany koa. Amen. Ampiasain'ny Satana ihany koa izy ireny zany manafika atsika amin'ny alalan'ny fieritreretany, amin'ny alalan'ny fiteniny. De hoy izy tsika hoe tsy mahalala izy tsy mahalala fa le esprit miditra ao anatiny de manafika atsika ihany koa. Ka be dia be ny tafika mahazo antsika zany fa alléluia. Jesosy tsika mahery. Amen. Alléluia. Jesosy malalo. Raisinay ny hery sy ny fahefana izay efa nomenao anay, Jesosy. Ny hery sy ny fahefana izay efa nomenao anay, Jesosy. Anapahanay, Jesosy, androdananay, Jesosy. Ny fanahy rehetra, Jesosy. Ny fanahy rehetra izay manafika anay amin'ny alalan'ny olona zany, Jesosy, eran'ny Satana. Amin'ny alalan'ny olona zany, Jesosy, izay tsy mahalala, tsy mahafantatra anao ka ampiasain'ny Satana manozona, ampiasain'ny Satana miteny ratsy, ampiasain'ny Satana manao fisaintsainan-dratsy aminay, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny fisaina ratsy rehetra, rava ny teny aloaky ny vavan'izy ireo rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny lela rehetra izay manozona anay, Jesosy, dia efa tsisy ampinina. Ny teny rehetra izay manozona anay dia efa tsisy ampinina. Ny teny micontre anay rehetra dia efa tsy ampinina amin'ny anaran'i Jesosy. Iza n'iza micontre ahy, iza n'iza miteny ahy, Jesosy, Jesosy, ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta ny teny fanozonana, ny teny tsy mitondra vokatsoa, ny teny tsy mitondra teny soa amin'ny fiainako dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy sambina amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Eto koa Jesosy dia androaka ary andravarava, Jesosy, ny flesy rehetra levany agent du diable rehetra zay rehetra ao anatiny agent du diable. Halleloia. Ny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme zay rehetra mampiasa mikirakira fanafody mifandray amin'ny Satana, mahafantatra zay mahanatin'izany ka mahafantatra ny tena ny sorcier rehetra, Jesosy, dia ny afonao, Jesosy, ny afon'ny lanitra mandoro, ny afon'ny lanitra mandoro, les feux dévorants, les feux dévorants, les brûler tout ce qu'ils ont me regardé, où ils ont les miroirs, où ils ont les caméras, ils ont les vidéos, je les détruis par ton feu, papa. Ton feu descend vers eux, ton feu descend vers eux, où ils ont appelé tous les diables, où ils ont appelé les diables pour me contre ma vie, au nom puissant de Jésus, je les détruis, je les détruis sans effet dans ma vie, sans effet dans ma vie, sans effet dans ma vie, annihilé au nom puissant de Jésus. Et je vous chasse au nom puissant de Jésus. Les miroirs que vous me regardez, les vidéos que vous me regardez, les caméras que vous me contrôlez ma vie, au nom puissant de Jésus, détruis-les, papa, détruis-les, papa, détruis par ton feu, détruis par ton feu, détruis par ton feu, les feux les détruisent, les feux les détruisent, les feux les détruisent, tous les esprits qui me contre, les feux les détruisent, les feux les détruisent, les feux les détruisent, les feux les détruisent, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ny afonao, Jesosy malalo, ny afonao lay mahery, Jesosy malalo, antory ny asan'izy ireo, ny miroaran'izy ireo, Jesosy, ny fitaratra ijeren'izy ireo ny fiainako, Jesosy, ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Jesosy malalo, iza n'iza, Jesosy, nampiasain'ny Satana. Izay tsy mahalala fa Ianao mahafantatra Jesosy ô. Ary Ianao mampahafantatra ny zava-miafina rehetra Jesosy malala ô. Izay rehetra ao anatin'izany Jesosy ô. Izay ao anatin'izany Jesosy malala ô. Na mpamosavy izany, na avy any amin'ny village, na avy aiza na avy aiza ny toerana misy azy ka manafika azy Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho venavena izay rehetra. Izay rehetra ao anatin'ny mampiasa tody. Haleloia. Izay rehetra ao anatin'ny mampiasa tody Jesosy ô. Ka manozona ny fiainako ravako amin'ny anaran'i Jesosy tsisy ambinina. Tsisy ambinina ny atody rehetra ampiasainareo. Ny teny rehetra aloaky ny vavanareo amin'ny alalan'ny atody izay kasehinareo amin'ny anaran'i Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ozona ataonareo amin'ny fiainako. Ny anaran'i Jesosy tsy ambinina, tsy ambinina ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Rà Jesosy mandoro anareo. Rà Jesosy mandoro anareo. Rà Jesosy mandoro anareo. Tous les esprits des sorciers. Ny rà Jesosy. Rà Jesosy mandoro anareo. Ny avy ao ampiasainareo. Rà Jesosy mandoro. Rà Jesosy mandoro. Rà Jesosy. Tafika rehetra ataonareo. Tafika rehetra ataonareo. Avako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tovena avy Nazareta. Haleloia. Haleloia. Jesosy malala mangataka ny afonao ihany koa Jesosy. Amin'izao chaîne YouTube izao. Ny afonao Jesosy handrakotra an'izao chaîne izao. Ka ny flesy rehetra alefan'i Satana izay misakana ny fanahy tsy voavonjy Jesosy amin'ny dia efa ravahako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tovenina avy Nazareta. Izay rehetra flesy alefan'i Satana manamafy ny fony tsirairay ka tsy handray anao Jesosy dia efa ravahako amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra Jesosy ampiasain'i Satana Jesosy ka tonga hanafika an'izao sainao izao dia efa ravahako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tovenina avy Nazareta. Tsy manake tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ny herinao niseho Jesosy. Aoka ny voninahitrao niseho e Jesosy. Ny fanahinao masina niasa e Jesosy. Minitra, ora, segondra Jesosy. Izay rehetra lazainao, izay rehetra ampitanao Jesosy, izay rehetra hoentinao Jesosy, dia impact amin'ny tsirairay avy, amin'izay rehetra tianao hahatongavana ny hafatrao Jesosy malala. Ka ny flesy, ny tsipika rehetra alefan'i Satana, handrava an'izany ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ràn'i Jesosy mandoro, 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 rànao mandrakotra Jesosy izao video izao, rànao Jesosy mandrakotra izao video izao, rànao Jesosy mandrakotra izao video izao, rànao Jesosy mandrakotra ny programme rehetra atao amin'ny video izao, rànao Jesosy, rànao Jesosy, rànao Jesosy, rànao Jesosy, mandrakotra Jesosy ny programme rehetra izay atao, ny asa rehetra izay atao Jesosy amin'izao chaîne YouTube izao, Jesosy rànao mandrakotra, rànao mandrakotra, programme izay omaninao Jesosy, programme izay tianao atao Jesosy, varavana amin'ny anaran'i Jesosy ny programme avy any amin'ny satana rehetra, fa izay rehetra lazainao dia ho tanteraka, izay rehetra antenainao dia ho tanteraka Jesosy amin'izao chaîne izao. Haleloia, haleloia, misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina. Haleloia, amen, amen, amen. Misaotra an'i Jesosy tsika, amen. Efa hira anankiray aho an. Amen. Efa hira anankiray tsika dia. À lui la majesté. À Jésus soit louange, honneur et gloire. Majesté, suprême autorité. Alléluia. Du haut des cieux, son règne vient sur tout le ciel. Chantez majesté. Seigneur, tu me dis de venir. Nous adorons la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Plus haut, nous dit, plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut. Amen. Haleloia. Ao anatin'ny hira izay tsika mbola hivavaka hatrany a. Amen. Ny ataontsika amin'izao fotoana izao a, hivavaka tsika ho an'ny tenantsika. Satria manomboka amin'ny herinandro ambony io tsika hangataka amin'izay tsika ho feno ny Fanahy Masina. Henontsika daholo ny fampianarana teto a. Ny rehetrarehetra nampahalalantsika ny fanomezam-pahasoavana, ny Fanahy fiton'Andriamanitra, ny vokatry ny Fanahy Masina. Aleloia. Amin'ny herinandro amin'izay tsika, aleloia, hangataka ho feno hosoran'ny Tompo, hosotra. Izy no hanosotra antsika, hangataka antsika, antsika dia mangataka foana fa Izy no manome, Izy no manosotra. Aleloia. Amen. Mba. Ahazo tsika zany an'ireo fanomezam-pahasoavana ireo. Omen'i Jesosy na anankiray ary azonao dia mifalia ianao. Na anankiray azonao omen'i Jesosy anao dia mifalia ianao amin'izany. Amena. Ka amin'izao fotoana izao tsika hi-renoncer izay rehetra tafiditra amin'io tenantsika io a, ho lavintsika satria indraindray tsika zany mandeha fotsiny mandeha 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 hein, mihazakazaka manao asan'ny Tompo sy ny sisa, nefa indraindray a mila ihany koa zany ianao, mety efa misy zavatra hafa ary tafiditra amin'ny tenanao a, fanahy hafa fa ianao tsy mahalala. Amen. Dia ireny anefa mila dinihinao tsara zay le hoe mizaha toetra isan'andro ny fanahinao. Hoe mizaha toetra isan'andro ny fanahy ao anatinao. Sao dia efa tsy ao intsony Jesosy. Sao dia efa mandeha amin'ny fahazarana. Sao dia efa mandeha amin'ny fombafomba. Alléluia. Ny ataontsika zany amin'izao, ho raisintsika tsirairay ny vatantsika, Aleloia, dia ho reny, ho, ho lavintsika izay rehetra fahotana mety hoe tafiditra, mety hoe fantatsika, mety hoe tsy fantatsika amin'ny tenantsika io. Aleloia. Io tenantsika io manko no ampiasain'i Satana, io vatantsika io, io ilay nofo, io ilay nofo. Io ny ampiasainy rehefa tsy haintsika mitondra azy. Amen. Indraindray koa matoky tena loatra tsika. Indraindray tsika miseho fa hoe efa mahalala ny zavatra rehetra indraindray. Izany rehetra izany zany dinihina daholo ny fiainana maha kristiana. Amen. Ka indraindray efa tafiditra ny fanahy ny fireharehana. Amen. Ka amin'izao fotoana izao tsika hi-renoncer izay rehetra tafiditra ao anatin'io vatantsika io. Voalohany raisintsika ny fisainantsika. Amin'io fisainantsika io. Jereo ny fisainanao amin'izao fotoana izao. Regarde tes pensées maintenant, regarde. Il y a quoi dans tes pensées? Ameko 5 minutes tsika inona ny ao anatin'ny fisainanao amin'izao fotoana izao. Jereo tsara, diniho tsara hoe inona ny ao anatin'ny fisainanao. Inona no dinihinao isan'andro isan'andro? Inona no saintsaininao isan'andro? Tsarovy tsara fa ny Tompo dia niteny hoe aza manahy ny amin'ny haninao, ny hosotroinao, ny hotafianao. Aza hoy izy misaintsaina ny zavatra any tany fa ny zavatra any ambony. Inona izany saintsainintsika mandritra ny tontolo andro? Vola ve? Vady ve? Olona ve? An? Mieritreritra ny hampidi-bola isan'andro ve? Amen. Inona ny saintsaininao? Haleloia. Salamo voalohany dia manambara sambatra izay tsy mandeha amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra izay tsy mandeha amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Isan'andro ianao mety misaintsaina olona, azy izao koa, inona koa ny atao azy fa izao indray koa ny nataony tandroany. Tsy matory ianao raha tsy hisaina olona. Tsy matory ianao raha tsy hisaintsaina ratsy olona. Tsy hatory ianao raha tsy hanendrikendrika olona amin'ny fisainanao. Aleloia. Tsarovy fa reny efa fanahy ratsy miditra, reny le hoe flesy, tsipika alefan'i satana. Misaintsaina ratsy ny hafa foana ianao, misaintsaina hanohitra ny hafa foana ianao, misaintsaina hiteny olona foana ianao. Matio toko fahafito. Aza mitsara izy fa mbola ho tsaraina. Aza mitsara fa mbola ho tsaraina. Jereo izy ny sombin-kazo eny amin'ny andrinao. Eo amin'ny andrinao.